Tontosa tany Toamasina ny 20 ka hatramin'ny 22 aprily lasa teo ny première rencontre TINCT de l'océan Indien. Nihaona tamin'izany ny matihanina miisa 30 avy any Frantsa sy taty amin'ny faritra Oseana Indiana. Fa inona ary moa no atao hoe TINCT? TINCT, c'est un mot africain, wolof, pour dire résume-moi ta pensée. Et donc ces jeunes gens ont résumé leur pensée devant un public de professionnels qui a dit ça, ça m'intéresse, ce projet est bon. Et dans l'ensemble, les projets étaient tous très bons. Donc le niveau est vraiment bien. Et tout le monde est là, il y a quelque chose de l'ordre d'un peu du miracle. Ity tetikasa ity moa dia teraka vokatry ny fihaonana indroa miantaona nanaovana résidence d'écriture documentaire de l'océan Indien ny volana janoary taona 2011 sy ny volana aprily taona 2012. Alors ici, pendant 15 jours, on a rassemblé des jeunes gens qui avaient un projet documentaire, un projet à moitié, enfin pas tout à fait abouti. Se sont retrouvés ici 14 personnes qui pour la plupart n'avaient jamais fait de film, mais avaient vraiment des désirs forts et étaient déjà un peu liés au cinéma. Et pour certains quand même, certains avaient fait des courts-métrages. Et donc ils ont travaillé pendant 15 jours avec un coach, deux coachs, de manière à ce que leur projet, au départ un peu embryonnaire, deviennent des vrais films, des vrais projets de films à la sortie. Et puis, une fois que tout ça était fini, donc jeudi, c'était fini, on a organisé vendredi et samedi, donc pendant 2 jours, des rencontres où chacun de ces porteurs de projets, chaque matin, a présenté son projet à des invités. Ces invités, c'était les télévisions malgaches, privées et publiques, c'était la télévision publique malgache, mais c'était aussi la télévision de Sylvain, c'était la télévision mauricienne, c'était la télévision comorienne, plus une télévision française, et des producteurs indépendants qui étaient là pour écouter des projets. Et ceux qui les intéressaient, ils ont décidé de les coproduire et de les produire. Ny tetikasa moa dia mivoatra noho ny fiarahamiasa teo amin'ny Endemika Film Antananarivo, ny Association Asasary Prod Toamasina ary ny Association Ardèche Image Doc Monde France. C'est une sorte de mouvement de voyage. Ce déséquilibre. Non, parce que moi je fais de la photographie. Inona ary no tokony atao raha te handray anjara ao anatin'ny tetikasa? Pour candidater, il faut donc remplir un questionnaire très simple, juste pour avoir les coordonnées, des choses basiques. Ensuite, joindre un CV et surtout un dossier qui présente le projet, éventuellement un début de synopsis. Non, pas éventuellement, mais obligatoirement un début de synopsis. Après, évidemment, ça n'a pas besoin d'être un synopsis très développé, puisque l'objectif c'est d'écrire après le film pendant la résidence. Mais plus le projet est quand même mûr, plus on peut juger de la démarche de l'auteur, de la démarche de l'artiste, puisque pour ce qui nous concerne, dans le cadre de cette formation, c'est pas vraiment le sujet qui importe, mais c'est la manière dont le réalisateur va s'en emparer pour donner un point de vue sur ce sujet, pour apporter sa subjectivité, sa façon particulière de le traiter. Voilà. Afa-po ny mpandray anjara tamin'ity rencontre TINCT teto Toamasina ity. Ty résidence ty zany dia tena occasion be dia be ho antsika malagasy mihitsy zany ny fitondrany zareo an'ity aty amin'ny Océan Indien hoe ampifandray an'le hoe cinéma aty amin'ny Océan Indien sy any ivelany zany dia ho Ho anahy zany ny akon'ilay izy tena ilaina zany ny zavatra ohatr'izao. Ambohipihaonan'ireo mpanatontosa sy ireo mpamokatra koa moa ity rencontre ity ary dia nisy ny fifanakalozana sy ny fifampizarana traikefa teo amin'ny samy trano mpamokatra. Ny zavatra ho ataonay zany amin'ny resaka production na famokarana dia hoe jerena aloha raha misy diffuseur afaka handefa an'le film alohan'ny hanamboarana an'le film. Zay zany no tokony ho lalana voalohany jerena rehefa manao an'le film hoe ahoana ny hivoahan'ity film ity. Taty moa zany misy diffuseur dia zay zany no anisan'ny tanjona voalohany nataon'izany ho tratrarina hoe resena lahatra ao anatin'le cadre an'le Think ny diffuseur handray an'ny projet de film anay. Dia iny moa anisan'ny tanjona tratranay zany. Dia manarak'izay indray atao le dossier de production zany, dia iny no hitadiavana vola hamatsiana ny tournage. Zay zany le ezaka nezahanay tratrarina taty, dia anisan'ny tratra moa zany zay. Azo lazaina fa nahomby ny première rencontre Think de l'Océan Indien satria saika nahitana famatsiam-bola avokoa ireo tetikasa natolotra. Donc il y a une collection de 10 films de 52 minutes qui s'appelle Lumière de l'océan Indien. Il y a 10 auteurs, 10 films de 52 minutes. Et puis il y a une collection de films de 26 minutes qui concerne quasiment que Tamatave. Et cela, là, c'est 6 films de 26 minutes. Donc au total, 16 films, 6 de 26 et 10 de 52. Ce qui représente quand même du travail, une économie. En gros, c'est 500 000 euros de budget pour l'ensemble, hein, qui ont été trouvés et qui vont permettre de faire naître un tissu de réalisateurs, de producteurs. Voilà. Et puis il y a aussi l'accordéon qui a été amené par les marins réguler. Tsy vitan'ny famatsiam-bola ihany fa nahita lalana koa ireo trano mpamokatra taorian'ity fihaonana ity, na teo amin'ny fanomanana na teo amin'ny fanondranana ny vokatra mba hanara-penitra. Dia zay zany tena hoe tena afa-po satria nahita hoe misy ny olona andefa an'le izy rehefa vita le izy. Mbola vao eo am-pamoronana an'le tantara dia efa misy producteur vahiny, dia misy diffuseur vahiny, dia misy diffuseur eto an-toerana koa efa nilaza hoe zay vonona ny andefa ny film nareo eo rehefa vita. Zay zavatra zay mbola vao manomboka eto Madagasikara tsika mianatra mametraka an'izay zavatra zay. Fa zay zany ny fahitako ny resaka famokarana eran'izao tontolo izao, ohatrohatr'izay daholo ny fandehan'le fanaovana film. Dia tena faly be zay hoe mba mandeha tsy mamokatra samirery intsony. Ary rehefa avy eo tonga vita le film dia tsy fantatra hoe ho aiza no alefa, fa amin'ity zany mba mandeha amin'ny tokony ho izy. Alors CSA, c'est la direction cinématographique qui est rattachée au ministère de la Culture et du Patrimoine. Et Jean-Marie et son équipe. Voasa tamin'ny famaranana ity fihaonana ity koa moa ny talen'ny Tiasary ary dia naneho ny fahavononany ny Tiasary hiara-hiasa amin'ireo izay mikirakira ny sarimihetsika, indrindra aty amin'ny faritry ny Oseana Indiana. Dia efa eto moa zany manararaotra misaotra anareo Tiasary tsy nataonareo ambanin-javatra zany na dia hoe aty Tamatave ary le résidence dia nanome lanja an'ilay izy ianao fa zava-dehibe zay ho an'ny réalisateur, manome hery lehibe. Famoronana, satria mety hoe tsy vola ihany ny andrasan'ny réalisateur, tsy voatery vola e, fa une fois atsika Malagasy eo tonga eo nareo, dia ny tompon'andraikitra voalohany indrindraindrindra mi-assiste, mandray anjara anatin'le izy, dia efa zava-dehibe zay zany pousser an'le création am'le tsirairay. Il y avait deux, trois propositions, il y avait les affinités familiales, c'est beaucoup plus important que le reste. S'il y a une affinité plus forte avec un autre producteur, Inona ary no azo avoitra tamin'ity première rencontre Tank de l'océan Indien teto Toamasina ity? Bien ce qu'ils te disent, écoute-les, vois quels sont leurs discours. Tokony hotohizana ny hetsika ohatra zao dia tokony tsika Malagasy mihitsy no andray andraikitra anao anohy an'izao ezaka ohatra zao sady andray anjara bebe kokoa any amin'ny fanampiana ny mpamokatra film. Et l'idée maintenant, c'est que nous continuons ce programme en lien avec vos services et en lien avec les professionnels et surtout ces deux associations. Et chaque année, nous voulons organiser une résidence d'écriture et des rencontres de coproduction. Et eux veulent en plus organiser à l'intérieur de ça un festival de films documentaires à l'échelle de l'océan Indien.